Amin'ity andininy fahaefatsy todika, mbola ho tsindriako mafy ireto mpanao politika voalavo ireto izy LKV. Mpanao politika voalavo marina ireo ndaty ireo. Ary tena raty ireo ndaty ireo. Eto aho le tena tsindriako mafy fa ireo ndaty ireo tena mpamono olo. Ireo ne mpamono antika gne reto mpanao politika reto. Ireo mpitondra fanjakana filofiloham-pirenena lohandoha reto, ireo tena mpamono antika. Ireo mpampotika ty firenena antika toy io. Ary zay tena tindriako mafy eto. Malahelo mafy malahelo zahay mahita raha ataonareo fa tena mpamono olo reto. Ireto mpitondra fanjakana reto. Ireo filoham-pirenena ambony ao ireo, ireo le mpanapotika ty firenena antika toy. Hitanao zay, araka le fanorafako teo hoe areo manavazava ny miady foana iareo. Nefa iareo olo raiky, tsikombakomba raiky, tsikombakomba raiky ireo mifanompo satana ao, tsikombakomba raiky ireo miasa raty eto Madagasikara. De avy amin'ity vahoaka ty iareo amin'ny radio sy télé agny iareo hoe raty igny, igny raty, mamoafady raha nataony. De tao amin'le vahoaka koa voatilitilitry fahatany amin'izay le vahoaka matimaty fahatany, atao sorona. Zany raha ataonareo filohafiloham-pirenenao reo, nareo antoko HVM reo, antoko tim aby reo, antoko tgv, antoko maparipary aby reo. Zaho milaza aminareo a, antokotokonareo io ho rava io. Ho rava io ary tsy maintsy ho rava manomboka amin'ny 2019, amin'ny 2018 farafaha 2018, 2018 miaraka amin'ny 2019 miaraka tsy hisy intsony mapar nareo io, tgv nareo io, hein, tgv nareo io, mapariny, HVM, timotimo nareo io. Tsy hisy timotimo intsony eto Madagasikara. Tsy hisy tgv ndrahara intsony eto Madagasikara. Tsy hisy an'ireny intsony eto. Ary tsy mila re, indrindra zahay Toliara moa tena tafo leo politique nareo, leo HVM, leo tim tim nareo e, amorognanareo hoe tiako i Madagasikara, tiako i Madagasikara, tianareo i Madagasikara nefa amidinao tanindrazana, amidinao i Madagasikara, amidinao vazaha, hein, hein, ampidirinao eto ny valala, ampidirinao ny pesta, ampidirinao ny tsikilony, hamotiky ny vahoaka, ampidirinao ny fahantrana. Alefanao misorogno ny Malagasy amin'ny raha mandriaka. Dia tianao zay anao Madagascar, tiako ny tanindrazako, tiako ny tanindrazako. Manao kabary na resaka eo nareo amin'ny propavandy nareo. Ka eto aho dia milaza aminareo a, fa na tianareo na tsy tianareo a, ho rava io antokonareo io, ho potika. Ary nareo ny asanareo io a, ny asanareo, raha mbola ny niafaranareo aby aby ireo, nareo ny filofilohan-draha reo a. Niafaranareo, niafaranareo ho mpilanja gony ny asanareo io, mpilanja gony charbon regny, zay niafaranareo, fa miomàna nareo fa inareo ho mpiasa charbon nareo am fanjakà mpisorona, anareo mpiasa charbon, mpangady WC, zay niafanareo mpanao politique reo, anareo mpanao politique valavo reo de fa miomàna nareo fa anareo aby reo, nareo aby reo vahoaka malagasy Madagascar hamely tefa hatsofina anareo tsiraidraiky. Vahoaka jiaby anareo mandohaliky de megny tefa atsofy ato sy ato gauche droite zay no sazy mahazo anareo tsy vita izay nareo mahazo karavasy tsy vita izay nareo manjary omby koa nareo mitariky mizoga sarety regny taritinareo tsy vita izay nareo miasa tanimboly am tanimbary agny atao mahamay mafy nareo halalanareo hoe marary ve zany mijaly zany sa tsy marary. Io jalim-bahoaka nahazo ny vahoaka aby reo, atao ankatonareo ao, avaly aminareo mpanao politika voalavo aby reo io jalim-bahoaka io. Miomàna, miomàna dieny izao, dieny izao nareo de efa miomàna, atavy mafy ny force nareo, atavy mafy, satria nareo miseho mafy mihitsy nareo matoa magnenjiky Marc Tatandraza, mafy zany nareo matoa magnenjiky Marc Tatandraza. Tsy hainao Marc Tandraza hoe iza i Marc Tatandraza, iza ny ambadik'i Marc Tandraza, iza ty Tatandraza toy. Matoa vonoina tsy maty, enjehina tsy enjehina tsy kivy, fa vao arakaraky ny agnenjehana azy vao maika manao ty asa ataony. Iza i Tatandraza hein? Zay tokony hahatonga saigna anao. Ewa, tokony hahatonga saigna anao hoe matoa ty olo ty vonoiko tsy maty hein, gadraiko izy tsy voagadra, enjehiko tsy tsy voaenjiko. Arakaraky ny enjehiko azy itomboany, amirapiratany, anovany mafy ty asa ataony. Tokony ho tonga saina zany anao. Ho tonga saina. Ka ianao, ianao mpanao politika, mpanapotika ty firenena toy ianareo tariky tgv, mpitondra tgv, mapar, anareo ry Andry, Andry Rajoelina, ry Marc Ravalomanana, ry Rajaonarimampianina, dieny izao nareo a. Fa saintsaino ty hahazo anareo fa hahazo tefa tsofina ny vahoaka malagasy tsy haiko firy tapitrisa eto Madagasikara, hahazo tefa tsofina mafy nareo io. Ary hiasa tanimbary atao aminareo amizay jaly nahazo ny vahoaka io hahitanareo azy. Zay mbola sazy mbola sazy famindrampo ny azonareo zay fa raha tena marina nareo nahazo poteau natao poteau notifirina mihitsy nareo. Zay aza mbola tsy hay ny azonareo. Ho hitanareo fanjakan'i Davida zao. Anareo manko misononga an'i Davida fa hoy zanao hoe ah kilalao raha tandatandaza io tsisy dikany io, vidividiny vola aby olona ampiresahany ireo. Ataonao vidim-bola zany zahay, ataonao vidim-bola dia ataonao kilalao raha tandatandaza, kilalao izy anao. Kilalao izy anao a, kilalao. Matoa fanjakana amerikana mitsangana amin'ity asa tantandaza ity, fanjakana Israely mitsangana amin'ity asa tantandaza ity, Jehovah naolana sy tany mitsangana amin'ity asa tantandaza ity, Jesosy mitsangana amin'ity asa tantandaza ity, ireo manam-pahefana maro mitsangana amin'ity asa tantandaza ity, ao raha. Tsy kilalao ity e. Sao dia rehaka anao hoe kilalaon-jaza io. Hay koa vita i boay kely iny. Zay zany ny sainao zay. Goliata ny vazan'i Davida. Ana boay kely ty ve hitondratondra pilsa aminakahy eh, vonoiko eo tapahako lohanao omeko ny voromanina an! Zay vavan'i Goliata zany. Anao reo zany le Goliata. Hiady amin'i Davida kely zany nareo. Hiady amin'i Davida. Mimala lohanareo fa omeny voromanidina sy bibidia lohanareo. Hiafaranareo mpanao politika. Vazavaza ty asa ty zany anao hoe fanjakam-pisono zany raha tsisy dikany. Zany tsisy dikany e. Zahay le efa teo aloha, zahay le efa tompon'ny seza hein, zahay le tompon'ny sehatra, zahay tompon'ny tany hein. Tompon'ny tany anao zany, tompon'ny seza anao zany. Tsisy dikany fanjakan'ny tatandraza io de boay kely hoy izy tatandraza olo tsy nianatsy, bado zany, tandroy, lolovokatsy hoy izy anao an. Ahita anao zany. Manomboka izao ny ahitanao amin'izay hoe kaiza ny mafy tatandraza io izy anao. Mbola tsy miaiky manko nao fa hozy ianao hoe ah tsisy idea tatandraza fa mbola tsy miaiky anao fa miseho mafy ka miomàna mafy zany ianareo miseho mafy aby io aminareo tariky tgv aby regny le mpanohanohagna azy regny vahoaka regny moa tsy asiako rehaka satria vahoaka io raha jambainareo regny jabajambainareo lainganareo fa inareo filofilohany ao filofilohany ao magnenjikenjiky ty asa toy miteniteny ratsy ty asa toy mieritreritry hagnenjiky tatandraza hein. Miomàna mafy zany nareo. Miomàna, miomàna, miomàna nareo. Hiasa tanimbary. Raha mbô niasa tanimbary nareo mbô nisambatsy. Raha mbô niasa charbon nareo mbô nisambatsy. Raha nitariky kalesa nareo mbô nisambatsy. Fa tsy hainareo na hatao sesitany nareo na hatao poteau na hodorana velogno. Raha nareo mbô tsy hiova nareo fa hagnenjiky tatandraza avao asanareo zany tsy eritreretinareo ty firenena latsaka andavako toy tsy mba agnaty lohanareo hoe aa aleo zahay tatandraza hiara miasa aminao hamono zay ty firenena toy tsy zay agnaty lohanareo fa hamono ty hamono tatandraza hampigady tatandraza hagnenjiky mpiaradia am tatandraza amizay ty firenena toy entinareo de entinareo jusqu'amin'ny helo agny agnafobe agny andavaka agny voavarotra amin'ny vazaha ty Madagasikara vita ny tantaran'ny malagasy zay tanjonareo ka eto aho magnentana antsika malagasy iaby andao tika tsika côtier miavaha tika côtier andao tsika côtier hanangana cadran tika manokana hanangana misy cadran Ranjesosy fanjakam-pisorogna rafitry vaovao hamonjena antika mitsangana miala amin'ireto hôvahôva malama loha foko i Baji reto izy taloha reto foko i Menaragna reto foko i Do fetsefetse raty mpamitapitak'olo mpametsefetsy mpamitaky foiben'ny fitaky Foiben'ny lainga Antananarivo ao. Foiben'ny vonoan'olo raha mandriaka anareo Antananarivo ao. Zahay tsy ho namanareo koa e. Zahay Toliara. Aza mikitikitiky anay Toliara. Sao hikitikitiky Marc Tatandraza fa mikitikitiky Andriamasonay. Ho hitanareo zay. Eo nareo hahita am Toliara mitsangagna zay anao boka eo. Ho hitanao zany Toliara liona any Joda mitsangagna zao. Mbo tsy nahita anao fa anao mbo ta. Ta, mbo nivarina tamin'ny tamin'ny andron'i Monja Roindefo nitifitifirinareo fa amizao nao hita amizay Roindefo vaovao zao. Zay ny hafatsy zany e. Mbo asaiko avao re hagnafaka hagnaraka ty hafatsy magnaraka ty fa mba tsy ho kivy zany satria zava-dehibe ty agnarahanao ty fandaharana ty de misaotra tompoko.